Klasy toko vavy dia ankafaliana no ara-banatsika rehetra indray amin'izao aliny alahady fa 7 ny volana jolay izao ary mankasitraka antsika rehetra manaraka hatrany ny fandarana eto amin'ny Madagasikara télévision tafiditra ato anatin'ny fandarana l'actualité isika amin'ity alina ity fandarana izay arahana amin'ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny MATV dia manasa anareo anaraka sy anjoy izany hatramin'ny farany. Amin'izao alina izao dia ny docteur Vontsisoa Rafaralay Malala izay filohany antoko ziva no vahiny tafatafa sy resaka amintsika ato anatin'ny fandarana ary anome ny heviny sy ny hevitry ny atoko mikasika ny fivoaran'ny toeram-pirenena hatramin'izay indrindra mikasika ireo zavanitranga tao anatin'ny herinandro teo eo izay. Arak'izany dia miarabanao dokotera ary misaotra anao indray manaiky ho vahin'ny fandarana amin'izao alina izao ny adihevitra mipetraka dia mbola manodidina an'ity hoe fanatanterahana fifidianana ny fivoahana amin'ny krizy ity dia mbola eto aloha sika hatramin'izao ahoana ny fahitany atoko ziva amin'ny ankapobeny izay fivoarany raharaham-pirenena izay indrindra ilay firosoana makany amin'ny fifidianana izay nilazainao ambienombieny fa vahaolana ahafahantsika miala amin'izao krizy izao ary ahafahan'izao tontolo izao manaiky an'izay fomba hivoahantsika amin'ny krizy izay. Dia faly miarahaba ny MATV, miarahaba anao fa ary miarahaba ny mpiaino rehetrarehetra ny fahitalavitra MATV. Raha ny raharaham-pirenena dia mampiteny mona tokoa amin'izao fotoana izao fa betsaka no milaza mahita vahaolana nefa tsy dia misy loatra ny fahombiazana amin'ireny zavatra ireny ary mahalasa eritreritra aza indraindray hoe tena mitady vahaolana ho an'ity firenena ity ve ireo mpanao politika malagasy sy avy any ivelany sa manao tsobidrano raha miangaly fotsiny na manao izay ahelany ty tetezamita eto amin'ny firenena ity. Mahagaga dia mahagaga mihitsy raha ohatra ka mahita an'ireo avy any ivelany maheno ny zavatra izay ataondry zareo tena mitady vahaolana ho an'ny malagasy ve izy ireo sa dia avela andeha moramora eny ny olana eto Madagasikara. Ny vahoaka amin'izao fotoana izao dia efa sepotra amin'ny fiainana, efa sepotra amin'ny tsy fandriampahalemana, efa sepotra amin'ny zavatra rehetra nefany dia tohatra ny tsy taitra ireo avy any ivelany ireo tamin'ny 2014 angambany no vita sonia sorodalana volana novambra. Tsika izao efa ho roa taona teoriana mbola tsisy fifidianana ihany eto amin'ny firenena. Inona no mahatonga an'izany? Sao dia mba tsy miraika intsony ireo firenena any ivelany izay miaraka amintsika ao amin'ny SADC na avariana ny nahita tamin'ny internety fa nisy fivoriana izay natao andinihana ny raharahan'ny Zimbabwe sy ny raharahan'ny Madagasikara dia ny raharahan'ny Zimbabwe no nandaniana fotoana teo satria ny teny anglisy daholo ireo filoham-pirenena telo izay nivory tamin'izany nametrahan'ny SADC ny fahefana hitady ny vahaolana ho an'ny Madagasikara, filohan'ny Afrika Atsimo, filohan'ny Zambia ary filohan'ny Tanzania. Ny teny anglisy daholo izy ireo ary tena tsy mahafantatra ny momba ny Madagasikara fa rehefa nidinika nandritra ny alina iray tamin'ny 12 alina momba ny Zimbabwe izy dia rehefa tonga teo amin'ny resaka Madagasikara dia efa alina ny andro izy ireo koa tsisy malala izay momba ny Madagasikara dia communiqué navoaka ny hoe tokony dia tadiavana vahaolana malaky ny momba ny Madagasikara ary atao izay ahitana consensus amin'ny raharaha Madagasikara. Communiqué navoaka fa tsy nisy fandinihana velively momba ny raharaha ahoana ny ahafahana milaza dokotera fa hoe communiqué tsy nisy fandinihana no navoaka ny mpanao gazety mpanao gazety zay nous avons passé une nuit blanche zay zany ny titre ao amin'ny internet nous avons patienté pendant une nuit
blanche ka zao kosa dokotera ahoana moa no tokony eto matsotra ny hoe manakina ianao zany hoe tsy rototra amin'izay problema amin'ny Madagasikara zany a ny eo anivon'ny vondron'ny mpanelanelana sy ny sadeka izay nametrahany fianakaviam-be iraisam-pirenena ny fanelanelana eto Madagasikara. Ahoana moa ny atonga azo rototra raha atsika eto toerana itsika tompony aza tsy fantatra izay tena ao an'eritreritritsika na tena te handroso ny fifidianana marina na tsia napetraka hatramin'izay ohatra iarahantsika malala ny dokotera hoe ny fampihavanana dia fiapetra iray iverina fa hampisy fitoniana ny firosoana fifidianana atreto ve ny malagasy tena vonona iavana tokoa ireo olona tena voakasika izay sa lasa tsy anjery ny fampihavanana na ny zavatra toy izay fotsiny hitan'ny avy eo anatin'ny troika na ny sadeka dia mety hampisalasala azy ihany hoe hatraiza ny fahavonona ny malagasy satria tsy azo adonao ihany koa fa ny an'zareo ange dia mpanara-maso ny fomba hanatanterantsika izay hevitra tapaka efa nyteny izy fa tsy izy mihitsy no aka ny toerantsika amin'ny vahaolana ary tamin'ny fiorana FFKM farany teo azy ny tarihan'ny FFKM dia anisan'ny taratasy na lefa ny sadeka manohana trany an'izay diniky ny samy malagasy hitadiavana vahaolana malagasy zay ahoana ny fijerinao an'izay marina fa mila vahaolana tsika kanefany a dia mazavatra nahagaga ihany iny tamin'ny fivorian'ny zik natao tany Addis Abeba teo tao anatin'ny résolution ny zik dia nahitana hoe ny tafika dia neutre zany ve ny tena tatitra marina eto amin'ity fireneny ity hoe neutre ny tafika ohatran'ny hoe tatitra diso ny tonga any amin'ny zik satria ny tafika tsy neutre mihitsy iza ny mandiso ny tatitra zay mahay teny frantsay ny zik dia tsy mahay teny frantsay mihitsy eny zareo reo ny sadeka ny firenena miaraka amintsika eo amin'ny sadeka eny tsisy mahay teny frantsay fa miandry tatitra amin'le olona mahay teny frantsay izy tsy tahitra mihitsy hoe ahoana ny amin'ny Madagasikara fa miandry tatitra izy misy fivorian'ny zik zay manao tatitra le mpitatitra dia ohatrany tsy de marina loatra ny tatitra tonga any amin'ny zareo zany hoe manao inona fotsiny raraka ny hevitra ao ro hiraka zay alefa manao tombanezaka na évaluation ny toetra raha eto Madagasikara isaky ny elanelanyireo fivoriana lehibe makasika atsika reo tonga fotsitsangana zany efa hitantsika teto Andriamatoa Franceman tonga teto amintsika izy anao fanelanelana fa ny zavatra nolazainy teto hafa ny zavatra tonga ny firaisambe afrikanina sy ny sadek hafa ohatra fotsiny momba CES zay zany anazavako ny hoe tsy fahamarina ny tatitra tonga any amin'zareo zareo a dia anisan'le manao hoe ovaina ny CES kanefany raha ny tena marina dia Andriamatoa sy Mao mihitsy no ny teny hoe aoka ny raha ohatra tamin'izay fotoana zay hoe tokony hody Andriamatoa Ravalomanana hilatsaka ho fidiana dia ny zavatra niseho tamin'izay dia hoe tsy mipetraka eny mbola neto izy ka tsy afaka hilatsaka ho fidiana dia io zany Andriamatoa sy Mao aoka tsy asiana fipetra be loatra fifidianana fa lao andray anjara daholo ny rehetra inclusivité consensualité zay no zavatra navoaka n'Andriamatoa sy Mao hoe alao samy hilatsaka daholo ny voaka malagasy rehetra ary alao vita milamina fifidianana ka izay no niraisiny CES ary za dia misy hoe manameloka ny CES fa sarotra ihany le fanapaha-kevitra tokony ho ataon'ny CES teo raha ohatra ka tonga ny candidature ny Andriamatoa Didier Ratsiraka sy ireo zay tsy nahafeno ny enim-bolana mipetraka teto satria raha ohatra safidiny CES hoe inona ny tsaratsara kokoa ampidirina ho fidiana ve reto olona reto dia hiteo izy na ho lany na tsy ho lany sa esorina tsy ho fidiana satria tsy mahafeno ny fipetra iza ny moramora kokoa zahay a dia niaina ny référendum tamin'ny 2010 momba ny lalam-panorenan'ny Repoblika fahaefatra tamin'izany fotoana zany a tsy tao anatin'ny fitondrana Ravalomanana fa nikorotana ny tanàna
tsy nanaitry ny andaniny dia nanao filahara, nanao fihetsiketsehana, de nisy ny fisamborana, de rehefa misy ny fisamborana de tsy milamina ny fifidianana. Ka eo zany ny hoe ny ao anatiny ve ireo olo reo ny tsara sa ny any ivelany. CES de malagasy ary mahalala ny olona eto Madagasikara tsara. Tsy ny SADC na ny France na iza mihitsy ny mahalala hoe inona ny vahaolana tokony isy eto Madagasikara, fa CES dia mahalala tsara hoe raha ireto olona reto ny tsy atao ao dia vao makaiky korotana ny fifidianana. Voalohany zay. Faharoa, eto Madagasikara raha ohatra ka anao fifidianana antsika dia fifidianana ahalalana ny tena heriny ny atoko politika tsy irairay. Andray anjara daholo ny rehetra de avy alao ho fantatreo hoe aiza no hery mahazo olona ve ty olona ty, mahazo olona ve ty atoko politika ty, satria misy milaza mitondra feo vahoaka efa tsy fantatra. Tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika tamin'ny 7 sy 2 arivo ngambany iny tsy nandray anjara ny Arema. Ary zay tsy fandraisan'ny Arema anjara zay, ny anisan'ny nampitongilana ny fahefana tsy fantatra hoe manana hery ve reto Arema reto sa tsy manana. Ary farany moa de natranga ny heriny de ireny zavatra ireny no niseho. Ka ny CES mahalala ny olana rehetra eto Madagasikara de nanapa-kevitra hoe alao malagasy rehetrarehetra andray anjara ny fifidianana de ho hita eo izay tena toko politika matanjaka. De nandray fanapa-kevitra ny CES fa zavatra nahagaga kosa de nisy olona nilatsaka taorianany fotoana izay ny farana ny fisoratana anarana. De eo de mbola nipetraka ihany ny olona hoe atao ahoana ty olona ty, le olona matanjaka de hoe alao raisiny izy atateraka ny fifidianana ao daholo ny rehetrarehetra. Amin'izao fotoana zao ao daholo ny rehetrarehetra, raika amby 7 ny candidat, ao daholo ny rehetrarehetra. Dia diso ve ny CES amin'izany, inona ny fanapa-kevitra tokony ho raisiny? Misy amin'ireo candidat no ny vondrona anao tsy akasitraka ny filatsahan'ireo olona 3 ireo zavatra tsy fantatr'ireo candidat zay manao fikambanan'ireo de zao raha esorina reo olona 3 reo de ilatsaka président ny république ianao, reo olona 3 reo ka tsy anaiky ho fehezinao zavatra tsy zany hoe mihevitra nareo fa mety isy alliance vaovao iforona indray raha valomanana Rajoelina ary Ratsiraka, raha ohatra ka misy vokatra vaovao tsy misy azy 3 reo ao anatin'ny fifidianana. Ireo tsy araka mihitsy, reo aloha de zavatra tsy araka mihitsy. Atambatry ny tombontsoa raisana hoe tsy manaiky ho fehezana izay lany amin'ity fifidianana ty. Tsy araka mihitsy reo fa samy mianana ny azy. Misy eo nefa manana candidat ao. Raha hiala izy tsy mampaninina azy, tsy mampaninina azy mihitsy ny hiala satria fa manana candidat ao izy ary mbola vao maika mahazo toerana izy raha miala am'izao zavatra zao. Fa ny zavatra tena mahavarena sy mahatahotra kosa de zao misy raha hiala eo de tsy hanolotra candidat intsony izy. De zay unilatéralisme zay ny natao tany amin'ny référendum. Tsy nisy ny mouvance Ravalomanana natao amin'ny référendum da tsy nekeny zao tontolo zao. Amin'izao fotoana zao nefany zao tontolo zao mihitsy no mangataka ny elan'ny mouvance Ravalomanana natao. Magaga. Raha ny fivoriana farana nataon'ny Ziky teo dokotera dia tsy nijanona fotsiny amin'ireo candidat anaky 3 reo ny resaka fa hoe mbola misy ihany koa candidat hafa ampolony eo amin'ireo 170 milatsaka no iverindry zareo fa tsy mahafeno ny fipetra ho azo fidiana raha mita ary mijery ny lalàna velona eto Madagasikara momba an'izay fifidianana izay dia mihitatra izay fitakiana hoe anesorana mbola hanitsanana candidat izay amin'izao fotoana izao. Takizay koa ny fitakinany amin'ny hoe tokony ho recomposena ho amboarina andray mandeha ny firafitry ny CES eto Madagasikara araka ny fitakiany zareo teo anivon'ny Ziky ihany zay zavatra zay. Le Ziky eny eo araka ny fahalalako azy tsy mahafantatra zay lalam-panorenantsika izy, tsy fantany zany tany ny voalohany eny antsika ary zay no tena nanasoniavana ny feuille de route io de vers l'ordre constitutionnel. Zay ny anaovana fifidianana filoham-pirenena hoe le retour vers l'ordre constitutionnel. Zay nanaovana ny
feuille de route am'izao fotoana zao a tsy zay retour amin'ny ordre constitutionnel zay no misy fa mitsisaka moramora le izy makany amin'ny premier président de la 4e république mahagaga ary tsy araky ny ziky zany zavatra zany tsy arany zany le feuille de route efa tsy fatantsony constitution tsika iza ny atao le feuille de route sa le constitution ozy monsieur Simao ka raha nikenareo ndray nga le constitution teo nikenareo ndray nga ozy le 4e république fa zay tsy manaiky an'iny kanefany a raha ekenareo de manaja anareo zay reo olo reo a tsy malala ny lalam-panorenana atsika akory tsy malala zinina ataotsika atao akory fa dia miandry tatitra raha ohatra ka nivoaka ny listre ny candidat raiky amby efapolo tsy fantany akory hoe mety io sa tsy mety fa efa nisy réaction ela be aty aorina zay vao hoe misy candidat telo tsy izy eo zay izy vao manao réaction ela be aty aorina ndray hoe tsy telo ndray fa folo zany ve tsika tsy hoalinandro hoe toraha iandry ny zika sy miandry ny zavatra tsisy zavatra fatany isika koa moa atao anatiny dia misy manasisika zavatra tsy izy retour à l'ordre constitutionnel no fanarahana zany teny rehetrarehetra zany misy dikany daholo feuille de route zany tondratsika retour vers l'ordre constitutionnel président de république amin'ny fitina am'izay fotoana zay président de république amin'ny fitina fa tsy premier président de la 4e république tsy any mihitsy premier président de la 4e république de lasa misy ao anatin'le lalàna ny constitution 4e république zay nilavinay aloha zay ziva aloha de nanao tsy tamin'ny lalam-panorenana raha tsy nikenay io lalam-panorenana ao anatin'io ndray de misy hoe tsy maintsy mipetraka enimbola ety Madagasikara zany eny korotana be ohatraianao zany mihevitra hoe isan'ny mampisafotofoty ny toetra raha ary mampisatra ny fivoahantsika amin'ny krizy a ny fietsika na ny fomba fanelanelana nataon'ny fianakaviam-be raisam-pirenena to Madagasikara fianakaviam-be raisam-pirenena de tokony nametraka bureau de suivi ny mise en œuvre ny feuille de route teto amitsika alalany autant hoe zao ny zavatra misy raha nivoaka ny lalàna ny candidature dia misy zavatra tsy mety eto de am'izay fotoana zay dia mandray andraikitra miaraka ny vavy izy fa tsy misy bureau io hatramin'izao fa de zao miandry an'Andriamatoa Simao ray volana vao tonga ro volana vao tonga mivorona sika zay vao misy tatitra tonga any aminy ary ny tatitra tonga any aminy aza za de tsy mino hoe marina tatitra lefa an'Andriamatoa Simao any amin'ny raisam-pirenena Andriamatoa Simao koa ve tena mave tsara andeha teny frantsay sa zay azo noentiny any any zavatra tsy fantatra mihitsy ka io itsika eto Madagasikara inona zany no tokony toerana misy an'izay ny troika ny SADC sy ny fianakaviam-be raisam-pirenena zay raha nihevitra roa am'ziva inona no tokony toerana misy azy marina ao anatiny fanelanelana nandrara Madagasikara sy ny fikatsaham-baolana ialana amin'ity krizy ty ny firaisambe ny SADC ny ZIK sy ny isan-karazany zany a dia manaraka efa zareo zay fahitana azy fa inona no tokony ho toerany aminareo tokony ho toerany zany a dia manao fifidianana mampanao ny malagasy fifidianana zay andraisan'ny malagasy rehetra anjara manohana ny fifidianana zay ho atao eto amin'ny firenena ny fianakaviam-be raisam-pirenena efa naneo an-trano hoe anohana an'izay fifidianana zay fa lafy ny ara-teknika raha nyjerena dia azo lazany hoe ny zotra fa rehefa nisy kosa ny olana ara-politika izay angamba tsy dia ny fianakaviam-be raisam-pirenena fa isika samysika teto Madagasikara ihany koa no manana ny ampahana andraikitra goavana be na tonga an'izay hoe tsy fitohinana politika irosona fifidianana zay dia reny laza ny olona hoe tsy afaka anohana zay ampiato ny famatsim-boly zay fa isika eto toerana ve dia ametraka foana ny andraikitra ho amin'ny fianakaviam-be raisam-pirenena soan'ny vahiny amin'ny famanan'ilay olana mikasika atsika ny zavatra nitranga farany ny FFKM dia nitarika dinika fampiaonana tarika dinika fampiavarana teto toerana ary verina fahalalana iray ahafahana misotra maka amin'izay fitoninana tanterahana fifidianana zay
ahoana ny fahitanao ny fandraisana anekitra malagasy sy ireo sokajana antyity rehetrarehetra voakasika ao anatin'ity kristy satria ohatra ny raisam-pirenena foana ny tenentsika hoe miaino vilana ry zareo tatitra diso ny andry zareo fa isika zay tena tompony maninontsika miandro tolorany vazaha vahaolana vetsika fa tsy marana ny atsika mihitsy ny vahaolana dia tsy sarotra fa ny fifidianana zay ny vahaolana ho an'ny malagasy fa ny anatanterahana amin'ny fifidianana dia eo ny mpitondra eto toerana eo ny vola avy any ivelany tsy misy vahaolana hafa mihitsy raha fampihavanana zay atao eto Madagasikara aloha dia lazaiko tsotra fa rehefa tsy vitany FFKM teo izy dia zay filoham-pirenena lany eo zay ny tokony ahavita ny fampihavanana zany hoe tsy voatery hovitaina alohan'ny fifidianana ny fampihavanana raha nihevitra tsy hoe hovitaina ary tsy vita tsy ho vita tsy vita jereo fotsiny ny zavatra ohatra ataoko aminao inona ny antony mahatonga anao miteny an'izay ohatra fotsiny nomeko anao raha anao ny fampihavanana ny FFKM tamin'ny larbi misy lakamisy dia ampiona Andriamatoa Zafy Albera Ratsiraka Ravalomanana ary Andriamatoa Andry Rajoelina zay no fototra nasiana fitaompivavahana teny Andohalo iza ny tonga teny Andohalo Zafy Albera Ratsiraka dia ny vadin'ny Andriamatoa Ravalomanana lalao Ravalomanana maninona tsy tonga teny Andriamatoa Andry Rajoelina ianao mamaly azy valio hoe nahoana izy ny tsy tonga teny Andohalo zay toerana misy an'ity tsy misy an'ity zany hoe sarotsarotra ny le tady fihavanana amin'izany sarotsarotra hoe raha eny ny rakoto dia tsy makeny ny rabe ary zany zavatra zany ohatra ny tsy dia mitady fihavanana loatra ny malagasy ny mpitondra malagasy ny mpitondra fa alao izy ho resy amin'ny fifidianana na andresy amin'ny fifidianana dia teo ny fandehany fa ny vahoaka malagasy mora manadino zay Andriamatoa Didier Ratsiraka zay vahoaka malagasy mora manadino ngamba tsy ny vahoaka malagasy ny toko tenenina fa ny mponina Antananarivo fa raha izany hoe fampionana amin'ny filoham-pirenena efatra zany dia ny plasin'ny demokrasia ao a Bojatovo dia natsangana ho amin'ny demokrasia ary Andriamatoa Andry Rajoelina no nilaza fa tsy misy demokrasia eto Madagasikara tsisy fanolotoerana amin'ny fomba demokratika eto Madagasikara adinony vahoaka ngamba zany teny zany fa hoy izy hoe mba hialana amin'ny fanongoanongoanana sy ny tsifo sy ny demokrasia eto dia hijoro ny tenako amory an'ireo filoham-pirenena teo aloha ametraka fitondrana ifandimbiasana eto Madagasikara io hevitra io tsy hevitra tamin'iza na tamin'iza fa tamin'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina izy zay manadino fa ny tenako dia mahatadidy tsara izany teny natao izany ka izay no mahatonga hoe izy ny tena fototra ary anatanteraka ny FFKM kanefa ny amin'izao fotoana izao dia vadika le rasa te hiavana ihany izy fa misy koa ao ambadika manery azy zay tsy hahafahany mikofoka inona zay manery azy zay misy manery azy eo raha ohatra ka mandinika tany amin'ny inona ny mety ho tsindry tonga an'Andriamatoa Rajoelina ozy ianao hoe tsy hiditra ao anaty fampihavanana ary inona ny tombontsoany zay mety ambadika zay zay indrindra ma tsy mitiko lazaina hoe tamin'ny taona sy manana tombontsoa amin'izany ve malagasy misy manana tombontsoa amin'izany ny Andriamatoa Marson Evariste dia nilaza tamin'izay fotoana izay raha nanontaniany mpanao gazety izy hoe ny tafika dia tsy manaiky ny fidian'Andriamatoa Marc Ravalomanana Andriamatoa Marson Evariste ny teny izany ao antony dia nitafika ozy izy ka raha amin'izao fotoana izao no ny vahoaka rehetra dia mahita fa mety ho marina tokoa zany resaka Andriamatoa Marson Evariste zany mialatsiny manao anarana fa mivoaka amin'ny aina manjery moa zany anaran'izany dia hotery miteny fa hoe nitafika dia tsy manaiky fiverenana Ravalomanana zay voasoratra ao anatin'ny fampihavanana ka eo zany
misy toerana ipetrahany tafika ao ka reo moa dia mampalahelo ihany hoe tafika fa ny tafika dia tokana ihany dia ny tafika izay mitondra ny fiadina fa misy ny hoe gendarmerie polisy ary ny tafika ka eto a de voatery ny tafika zany a lasa voatonina anarana lasa vo sipotaka amin'io raharaha io kanefany a raha izaha izy iva de nanao fanandalinana mihitsy amin'io zavatra io hoe tsy ny tafika any izy io tsy ny tafika any izy io fa ny tafika ao ambany fifehezany gendarmerie ambany fifehezany gendarmerie ny tafika satria misy an'le hoe EMO état major mixte opérationnel de le EMO io a gendarme foana no lehibeany zany hoe eo ampilatanany gendarme zany a ny fifehezana ny tafika manoloana ny vahoaka ka tsy hevitry ny tafika na hevitry ny polisy moa de nilaza mihitsy manika hoe andrizalahy io gendarme ka tsy nihevitry ny tafika io na nihevitry ny polisy io na nihevitry ny zany fa ny gendarme no mifehy ny tafika ary io ny fahavoazana eo amin'ny firafitry ny tafika zay napetraka andriamatao didiratsiraka moa izy io namorona ny EMO io fa ny tafika de tsy tokony ao anatin'ny EMO io fa ny gendarmerie ny tokony hiatoka ny sécurité sy ny polisy rehefa tsy mahavita ny gendarmerie sy ny polisy zay vao miantso ny tafika ary ny tafika am'izay fotoan'izay de manatsafidy hoe zay tsy hanampy anareo am'izany zavatra tsy mety ataonareo zany na zany zavatra mety ataonareo zany de ho avy zay am'izay mba misy dualité le zavatra fa tsy rofona fotsiny ao anaty sobika hoe ity de ny gendarmerie zany no feha ny tafika ampiasainy gendarmerie na ny polisy na ny gendarme satria nda ny miaramila fa iza moa tena mahazo tombontsoa misy tombontsoany ao hoe matoa misy fandrorotana ny tetezamita raha amresaka hoe momba ny gendarmerie tamin'ny andro n'andriamatora-tsiraka ny gendarmerie de efa niady tamin'ny corruption izy niady tamin'ny corruption rehefa ny vahoaka de nahita hoe efa nilamina ihany zany zavatra zany fa am'izao fotoana zao a eny amin'ny lalana route nationale 7 de tsy zany mamorona eny amin'ny route nationale rehetra fa de misy tombontsoa lehibe azon'ny gendarmerie amin'iny lalana rehetrarehetra mivoaka ny firenena iny raha afaka me ohatra fotsiny anareo zay ohatra fotsiny a eo amin'ny lalam-pirenena fafito Antananarivo Atsirabe io fotsiny jerevantsika zay mirefy 700 kilometra io a dia misy barazana gendarme 300 700 amby 100 kilometra angamba 700 amby 100 kilometra de misy barazana gendarmerie io a 300 ary zany hoe isaky ny 10 kilometra zany a de misy barazana gendarmerie amin'ny lalana Antananarivo Atsirabe eo fotsiny zay a ary ny minibus anankiray mandalo eo farafakely mandoa 2005 rehefa nametraka nanisa zay zany a eo amin'ny 700 ny tômôbila midina 700 tômôbila miakatra amin'io portion Atsirabe Antananarivo karaha izay 700 ampitomboana roa 700 mandoa 2500 francs isaky ny tômôbila de zany hoe ny barazy anankiray ndray andro any amin'ny 1,200,000 any a no azo ny barazy anankiray 1,200,000 zany hoe raha ohatra zany ka 300 le barazy a dia 15,600,000 isan'andro amin'ny portion Atsirabe Antananarivo izany hoe ao anatin'ny ray volana dia 468 millions de francs malgasy ary ao anatin'ny herintaona dia 5,616,000,000 no azo amin'io barazy Atsirabe Antananarivo ka raha ny barazy anankiray zany no jerevantsika 1,200,000 no azony raha atao hoe misy polisy efadany eo a de mahazo 300,000 isan'andro zany ny gendarme anankiray 300,000 isan'andro zany hoe anatin'ny 30 jours 9 millions ny azon'ny gendarme anankiray fanadiadiana nataonareo tao amin'ny sivy tao amin'ny sivy zany
tao anatin'ny fimpitoana sy vanim-potoana toy inona nanaovana azy tamin'ny taona 12 sy 4 fombe folo sy roa arivo dia averintsika ilay resaka satria ny fanontaniana ny ingany zany rehetrarehetra zany dia hoe misy malagasy ve mety mahazo tombontsoa amin'ny tsy hidirana anatin'ny fampihavarana dia nilaza ianao fa Andriamatora Joelina mety te-havina ihany fa misy tsindreo iza ny manindry iza ny ambadika dia atao anatin'ny tafika amin'ny valiteninao ary miafara any amin'ny zandary raha mpifandraisana izay ary atao mahitsitsy kokoa mba azahoan'ny mpijery azy tsara ny hevitry ny siva ve zany dia ny zandary mihitsy no malaina amin'ny dirana Andriamatora Joelina anaty fampihavanana ny zandary ve nitondro ny jiva fa mpahazo tombontsoa ao anatiny zany fitarany teteza mihitsy zany tsy milaza hoe ny zandary fa mba tsy elana amin'le hoe tafika ny zandary no mifehy ny tafika ary tsy neutre ny tafika azonao zay aloha dia zavatra misy tsy neutre ny tafika ka ireo tamin'ny 2012 ny ireo fanadidina nataonareo efa niova koa ny mpifehy zandary rita atao fara ary nilaza izy fa hiady amin'ny kolikoly io dia tsy fantatra indray situation amin'izao fotoana zao hoe tena niady amin'ny kolikoly marina ve ny ohatra makakayana mantsy raha atao hoe ny fisian'ny kolikoly amin'ny rafitra tony zandary na mpitandro filaminana no entina nazavana ny hoe fitiavana hitarazoan'ny teteza mihitsy satria na inona fitondrana teto na inona fitondrana teto zay ny fandimby teto dia tsy nisy angamba fotoana tsy mbola nampitaraina rehefa mpampiasa lalam-pirenena ny amin'ny trangan-javatra toy izany fa tsy vao zao eny efa nisy fotoana ihany ny laminina nyzany zavatra zany ny enany angambany fa za tsy milaza hoe ny gendarmerie ihany no mahatonga ny teteza mita tsy andeha fa efa niteny koa teo momba ny constitution sady ampidirina ny constitution ny ampidirina ny feuille de route ary jerevinao tsara fa na ny fifidianana ary ordre ny élection ary dia mbola misy ndraiky io mampiditra hoe ny député atao aloha zany rehetra zany dia ohatran'ny tsy fitiavana hiditra ho any amin'ny raha nefitra reo amin'ziva ary inona ny tokony atao amin'izao fotoana zao satria betsaka ny samy efa naneo hevitra teto amin'ny firenena betsaka reo samy efa niteny sosokevitra fa hatramin'izao tsy fantatra hoe miafara izy ireny ary inona no tiana natongavana tamin'ireny tsisy vahaolana tena matotra raisiny eto fa mikisaka foana ny fifidianana mikisaka foana ny tetiandro ho an'ziva manokana inona ny tena fipetra entitra sy tena vahaolana hoe azo tsapahitanana mba tena hamaranana n'izao krizy lava be iaina amin'ny vahoaka malagasy zao ny tena efitra iziva zany dia ny mpanao politika ny fianteran'ny vahoaka voalohany indrindra reny ny atao amin'ny mpanao politika ny miaramila ny faharo tsy dia ekeny vahoaka hoe tsy mitanila loatra ny miaramila fa ny hery farany eto amin'ny firenena dia ny vahoaka iza le vahoaka vahoaka rehetra vahoaka taritin'ireo mpanao politika raika amby efapolo roa efa samy manana vahoaka mantsy zao samy manana vahoaka nireo ka ireo vahoaka ireo ka izy le vahoaka lazainy tokony ampiseho sy hitaky amin'izao tontolo zao sy amin'ny mpanao politika eto toerana fa mila fifidianana amin'ny maika izahay mba tsy hisy ny tatitra mila namakany amin'ny firaisambe raisam-pirenena fa tatitra amin'ny vatana ho hitan'ny vahoaka ho hitan'ny firaisambe raisam-pirenena ho hitan'ny mpanao politika eto amintsika fa mila fifidianana ny vahoaka malagasy ary tsy latsony hoe fandravana CES sy ohatran'izao sy ohatran'izao fa reo kandida raika amby efapolo reo no hofidiana docteur Vonsoa amin'ny fomba ahoana ny anatanterahana sy amoahany vahoaka an'izay raha toka amin'ny vahoaka zao efa samy misaratsaraka samy manana ny toarana ho tsika teo amin'ireo raika amby efapolo reo ao no manao hoe andao hiroso ny fifidianana ao koa no manaraka an'izay tenin'ny olona toanany hoe alao hemitra indray ny fifidianana ao no mieritreritra hoe aleo ny fifidianana solom-bava-bahoaka amin'ny fomba ahoana no ahafahan'ny vahoaka manahirana mantsy rehefa miteny vahoaka fa ataoko anaty fanangisosina ihany izy hoe feo tokany fa hoenin'izao tontolo zao hoe zao tokoa ny tena tadiavina ao Madagasikara satria samy milaza ho manana ny vahoaka daholo ny rehetrarehetra eto amintsika ny vahoaka zany dia misy vahoaka karazany roa raha ohatra isy fa mirim-bahoaka dia misy vahoaka mitaky ampilaminana zay le dia tsorona zay ampilaminana ary tsy misy hoe
toko zatsy na toko roa fa ny vahoaka rehetrarehetra mihitsy ho ireo kandida raika amby 70 roa tsy hanonga an'Andrakoto tsy hanonga an'Andrabe fa ametraka andro anankiray ilatsahany eny an-dalambe ampisehoana amin'izao tontolo zao ampisehoana mpitondra atsika fa mila fifidianana malaky isika fa isika dia sady tsy fantatry ny firaisambe raisam-pirenena iza no hitarika an'izay satria tetonge ny vahoaka rehefa tsisy olona mitarika io hitondra an'izany dia samy mipetrapetraka any misy azy any any misy azy any mitarika hatramin'izay nefa dia raha mahita fa mpanao politika ary manazava ny toe-java-misy hoe tsy matoko loatra ntsony nareo mpanao politika ny vahoaka amin'izao fotoana izao fitariana dia tsy sarotra fa ny fahazoan-dalana ny sarotra fahazoan-dalana any amin'ny préfet de police n'Antananarivo zao dia efa tsy hita ntsony hoe ahoana izy tsy amin'ireo korotana zavatra misy eto amin'ny any eto tsy hita ntsony ny préfet de police fa ny fangatahana an'io sarotra ka raha metraka fangatahana ve ziva hoe moro vahoaka anao manifestation pacifique milamina tsy miteny anarana olona tsy makahala malagasy fa ampiseho amin'izao tontolo zao ny tena filan'ny malagasy dia hoe anao fifidianana aingana tsy misy fanilikiliana miantso ny firaisambe afrikana nanome volan'izany tsy anara-maso an'izany mba ho fifidianana ekeny zao tontolo zao zany ny vahoaka mihitsy any no mangataka an'izay zavatra zay haingana ahazo lalana ve zay zavatra tsy fantatra koa zay fa miakina mpanome alalana ary zay kosa tsy hitarika vahoaka raha tsisy mpanome alalana ny préfet de police zany hoe nareo ihany zany dia efa manazava eto fa ny hevitra zay iverinareo fa hevitra matotra fahana mamany olana dia hevitra efa tsy azo tanterahana sahady foe à l'échec ka tsisy manao mangiditsy andramana zay aloha dia tenin'ny malagasy zay ny manao mangiditsy andramana dia tsy azo atao fa any anongotsongona ny maty atahorana ny andevim-belona ka tsy maintsy mitady an'izay lalan'izay ka rehefa tsy manaiky préfet de police ohatra inona amin'ny azonao atao miaritra eto dia milaza amin'ny vahoaka indray hoe tsy nekena le zavatra vahoaka fa io zavatra io dia tsorona fa raha ohatra ka ho atao zany zavatra zany dia ampisehoana amin'izao tontolo zao fa mila fifidianana amin'ny malagasy tsy tatitra intsony no resahana amin'izao tontolo zao raha hita zao tontolo zao hoe malagasy mihitsy no mila fa efa reraka izy na ny vahiny azy efa miantsoantso ny amerikanina efa miantsoantso ny banque mondiale efa miantsoantso fa isika vahoaka malagasy koa any tsy dia fantatra loatra zay eritreretritsika fa tokony mba ho ampiseho ndray mandeha fa fanoroana zao ny tenenana an'izany hoe tokony mba ampiseho ndray mandeha vahoaka malagasy hoe amin'izao fihetsiketsehana anankiray dia tsorona fa fihetsiketsehana io tsy hanonganana an'izaniza fa tena firaisankina ny vahoaka malagasy rehetra tsy hitononana anarana iza na izy fa tena ny vahoaka malagasy tsy misy anarana mitsangana eo na iray aza fa ny anjehan'olona mitsangana eo na iray aza fa vahoaka malagasy mihitsy no hijoro amin'izay fotoana zay efa eo amin'ny 10 minitra eo ngamba sisa dia ho tapitra ny fandarana iverina amina lafiny hafintsika eo amin'ny fiainam-bahoaka andavanandro ny fiainan'olona amin'ny ankapobeny indrindra ny lafiny sosialy arakaraka ny toizany ity crise politika tsy mety voavaha mpanao politika eto amintsika ity no tsikaritra fa mampikorosofahana ny fiainan'ny vahoaka mampitombo Andriamanitra ny tarehimarika sy ny salanisana voakany mpamatsy vola aza moa dia milaza fa ny 20 isanjato ny malagasy no efa tafalatsaka ao anatin'izay fahantrahan'izay endrika raisehon'izany amin'ireny vohitra ny fitombon'ireo karazan'olona hoe miavery toeram-ponenana miatsy mianakalofana fitombon'ireo mpandry ny ambany lavarangana na anatsotranela ny fahitan'ny tokosivan'izay sy mety hoe tokony ho vahaolana sosialy ahafahana miaro ny olona miaro ny vahoaka ao anatin'izay fiatrehana sosialin'izay mandra-pivahan'ny crise politika eto amintsika mametraka izay fanontanian'izay ianao dia tadidiko ny zavatra nataon'ny commune urbaine tamin'ny herinandro faraparan'ny herinandro teo izay nisambotra ireo olona nanao ny valan-drano nanao maloto teto Antananarivo tadidiko tsara iny tsy fantatro moa iny na mise en scène na tena izy fa na izany ary dia zavatra tsara reny zavatra tsara reny azahoana mampiverina ny vahoaka amin'ny fahalalam-pomba
ny fahalalana ny zavatra izay tokony ho atao, ary za iziva de tao anaty programa anay ireny, fa ny commune moa de efa somary lasa aloha na tsy mitovy aza ny fomba anaovana azy. Zay no mahatonga anay hoe tokony hoe mise en scène ve reny, satria amin'ny lalàna commune zay mbola mihitsy zay fa rafoazina tany amin'ny taona 1970 tany amin'ny lalàna commune urbaine Tananarivo de misy ireo violon na cellule zay 420 ora hitazonana an'ireny olona ireny. Zay de nanan-kevitra hoe averina zany, fa izany moa ny nataon'ny commune de tsy fantatry moa hoe sarisariny ve iny fa hoe ao no mahatonga anao mametraka hoe mise en scène na sarisarina izy. De eritreritro aloha zay satria tsisy famalina mihitsy tamin'ny zavatra iny fa nentina moramora fotsiny le olona. Ka ny zavatra tokony ho izy dia eo ny fanaovana maloto, eo ny fitenenana ratsy, eo ny fanaovana akanjo mamofady, eo ny fisotroana tokan-kalazany rendretrarehetra de misy fomba efa nifehy azy tamin'ny taona 1970 zay araka ny eritreretra izy io de tokony ho averina, fa misy ny fitazana an'le olona 420 ora amin'ny efitrano tery de mandoa sazy indray izy avy eo. Ny any commune moa de efa iny ny eritreriny ary zay koa aza de mideran'ny commune nahita an'ireny zavatra ireny. Fa ny zavatra mba rehetrahany amin'ny commune kosa dia nilaza izy tamin'ireny fa hoe mbola ho avy koa ny fisamborana académie, dia zahay kosa dia milaza amin'ny commune fa reo olona reo de mitovy amin'ny malagasy rehetra hiaran'ny krizy, ary tsy fidiny azy ny angataka sy ny tsy hisy trano fonenana, ka angamba tsy amin'izao fotoana izao tokony hisamborana sy hanenjehana ny académie, fa betsaka amin'ireo olona reo bevery asa teny amin'ny zone franche noho ny toe-draram-pirenena tsy ahitam-baolana amin'izao fotoana izao, ka mba tokony tsy ho zany sambosamborona zany izy fa hitadiavana zavatra hafa zay izy fa de efa naminafinana zany zavatra zany, efa hitanay io académie io hoe ahoana ny vahaolana amin'ny académie io. Za izy de mahita eto amin'ity tanàna Antananarivo ity fa misy olona manana roplanina eto, misy olona manana orinasa vaventy eto, de misy olona raika amby 70 ireo candidat. Zany hoe misy mpanan-karena mihitsy manefoefo eto Antananarivo, eto Madagasikara mihitsy misy manefoefo, fa matoa misy ny 4 amis de le fomba fitantanana antsika eto ny tsy mety. Miteny ianao ianareo ziva de efa manana vinavina sy vahaolana ny amin'izany, inona moa manaka anareo tsititra ndray andraikitra avy hatrany ary ao anatin'izay, sa hoe mieritreritra nareo hoe hilatsaka ny anatina fifidianana de any indray vo atao karazana vatomamy anambazana mpifidy zay rehetrarehetra zay, nahoana tsy afaka mandray mandraikitra mihitsy ve ny malagasy, na malagasy anaty fikambanana ianao, na malagasy anaty atoko politika ianao, amin'ny maha-olom-pirenena azy mandray andraikitra raha tsy misy hoe matetika rehefa tonga amin'ny fotoam-pifidianana ohatr'izao asa aloha na mieritreritra hilatsaka ianareo amina députation na zavatra ohatr'izany hoe any ve vo afaka ampiseho ny finiavana ndray andraikitra ho an'ny tanindrazana sy ny mpiarabelona ho an'ny malagasy. Ny fandraisana andraikitra misy karazany roa, misy fandraisana andraikitra tsotra amin'ny fiainana ankapobeny, misy fandraisana andraikitra amin'ny fiainana politika, ohatra eo amin'ny commune de tsy maintsy misy ny arrêté municipal vo afaka mandray andraikitra ianao, zany hoe tsy maintsy any amin'ny fitondrana ianao zany. Akoatran'izay koa raha ohatra eo amin'ny députation, eo amin'ny député de tsy maintsy manao tolo-dalàna ianao, any ianao fa afaka mandray andraikitra. Fa hafa ny fandraisana andraikitra any amin'ny fiangonana sy any amin'ny fiarahamonina zay tsy mila lalàna de azonao idirana avy hatrany, ka izay iziva zany dia matoa manana an'izany tolo-trasa zany zay dia mihevitra ny latsa, tsy mihevitra fa de vonina ny latsaka, fa izay iziva de tsy mba le mihazakazaka hoe tonga zao de zao, fa dinihanay tsara, ary izay iziva ary amin'izao fotoana izao de mametraka fanontaniana ihany hoe ho vitan'ity fitondrana ity ve ny anao législative miaraka amin'ny présidentielle, ny vola anaovana ny premier tour présidentielle ary tsy ho vita, fa ny législative ve ho vita, na ho vita na tsy ho vita ny législative de andray tsara aloha ziva amin'ny fandatsahana candidat. Ianareo ve mihevitra amin'le eo fandrandranany
tatinandro mpifidianana satria adevitra amin'izao ny hoe ny filoham-pirenena ve sa ny fifidianana solombavam-bahoaka no alefa mialoha misy matsy mihevitra hoe rehefa voafida ny solombavam-bahoaka dia mitsangana ho azy ny gouvernement vaovao zay tarihany prime ministre avy amin'ny maro anisa ao anatin'izay parlementaire zay to hoe manam-pahaizana momba ny fifidianana no namoaka an'izay raha tsy diso kanefa ny mahagaga ihany retour à l'ordre constitutionnel no atao nga misy ordre constitutionnel moa ao anatin'ny fifidianana député na misy premier ministre ianao tsisy ordre constitutionnel anie zany fa zavatra fifidianana fotsiny tsy azahoanao ninnininy zany raha anao législative ianao izany ny foloa amin'ny législative eo ny foloan'ny tetezamita tetika zany io hoe satria zay rehefa misy foloa dia zay candidat niny foloa ihany ny lany tetika le fikambanana momba fifidianana koa ny mahagagy tsy tokony zareo no ilaza hoe zao ny tsara tao aloha zareo zay fifidianana roso dia manao zay atsaran'izay izy zareo indray no milaza hoe législative ny atao aloha législative dia zay président de république eo ny lany be deaibe amin'ny zavatra iny ary ny constitution aiza inona ny anaovana zany législative zany dia zany zavatra zany dia tena mahalasa eritreritra ihany hoe mahay tsara le ordre ny fifidianana ve fa tsy maintsy ny filohan'ny république any makany amin'ny ordre constitutionnel aneken'izao sy tontolo zao hoe manana constitution hiverina ho an'ny constitution marina ny vahoaka malagasy ya tapitra ihany koa ny fandarantsika docteur Vonsoa indraimbava mitinana sy anomezanao ny teny famaranana avy aminao ny teny amaranako azy dia zao manetana ny vahoaka malagasy fa isika tia dia tsy hoe valalan'ny samboroboka dia na tsy maty aza ifofovolo kanefa any alohany ahafaty dia tokony mba hitsipaka farany ka izaho iziva zany dia manetana ny vahoaka irahina tsy irahina hanonga-panjakana na hiatsoatso ametaveta olona fa irahina ampisehoana amin'izao tontolo zao fa manana ny tanjony ny vahoaka malagasy ary maika ny vahoaka malagasy amin'izany fifidianana izany koa dia manantena sy mino zay fa ho avy zany andro zany tsy ho ela zay raha tsika ampiseho amin'izao tontolo zao fa vonona ny vahoaka malagasy hanao fifidianana ary angatahana ny firaisam-pirenena mba hanampy atsika amin'izany fahaterahana fifidianana izany eny ary ny dokotera Vonsoa Rafaralahy Malala no vahintsika teto anatin'ny fandarana tamin'ity alina ity ny dokotera Vonsoa zay filompanorona ny antoko ziva isorana be deaibe anao dokotera nanaiky mivahiny tato anatin'ny fandarana tamin'izao alina izao toy zany koa ny teknisianina rehetrarehetra zay niarany salata amin'ny fanatotosana ary indrindra ianareo mpijery zay tolorana fankasitrahana trany amin'ny fahafitriana manaraka ny fandarantsika eto amin'ny Madagascar Télévision mametraka ny mandrapitafo amin'ny heriny toy izao indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko